Tsy havelako handeha ianao raha tsy tahinao aho. Genesisy toko faha-32 andininy faha-27. Mbola ao anatin'ny tontolon'ny vavaka mandrakariva isika. Mahafinaritra ilay Tenin'Andriamanitra izay natokana ho amin'ity anio ity satria izao no voalazany raha fehintsika kely dia ny hoe teny, vavaka, fangatahana izay nataon'i Jakoba izy io, tsy havelako handeha ianao raha tsy tahinao aho. Fangatahana. Tsia mamela mihitsy raha tsy mahazo valiny avy amin'Andriamanitra ary atao amin'ny finoana ihany koa ny vavaka izay atao. Matetika dia tia miresaka momba ny fahadisoan'ny hafa isika. Dia ny hafatra izay ampitaina dia hoe aoka hifoha ary handinika ny fo ny tenantsika tsirairay avy. Raiso ny Baibolinao ary manatòna an'Andriamanitra hivavaka am-pahatsoram-po amin'Andriamanitra ary angataho Izy hampianatra anao hahafantatra ny tenanao. Izao no voalazan'i Davida ao amin'ny Salamo faha-139, ny andininy faha-23 sy ny faha-24. Diniho aho Andriamanitra ô, ary fantaro ny foko, izao toetra aho, ary fantaro ny eritreritro, ary izahao na misy lalana mampahory ato anatiko, dia tariho amin'ny lalana mandrakizay aho. Diniho aho Andriamanitra ô. Ry havana malala. Angataho Andriamanitra hampianatra anao hahafantatra ny tenanao, hahatakatra ny fahalemenao sy ny fahotanao, ny fahadalanao, ny tena toetranao araka ny fijerin'ny lanitra azy. Asan'ny tena manokana izany, ary ento eo amin'Andriamanitra am-panetren-tena ny fangatahanao, fa Efa miandry antsika mandrakariva Andriamanitra, miandry ny fitalahoantsika Izy. I Jakoba dia nitolona tamin'ilay anjely nandritry ny alina, mandrapa mandrapa maraina ny andro, ary rehefa mangiran-dratsy ny andro, dia niteny ilay anjely hoe, Aoka izay, avelao aho handeha. Kanefa niteny Jakoba aminao hoe, Tsy havelako handeha ianao raha tsy mitahy ahy. Mila faharetana ny fivavahana ary mila finoana ihany koa. Tsy milavo lefona eo anoloan'ny toe-javatra izay miseho. Ary toy izany koa Elia. Voalazan'ny Tenin'Andriamanitra fa Elia dia nahery nivavaka, hoy ny voalazan'ny Baiboly. Nivavaka izy mba tsy hilatsahan'ny ranonorana, dia tsy tsy nisy ranonorana. Avy eo nivavaka indray izy mba hilatsahan'ny ranonorana, dia nilatsaka ny ranonorana. Dia ny Tenin'Andriamanitra dia milaza manao hoe Elia dia olombelona tahaka antsika ihany, kanefa nahery nivavaka izy. Ry havana malala, finoana toy izany no ilaina amin'ny fivavahana. Finoana toy izany. Ary andeha isika hanao fanandramana amin'ity andro anio ity e! I, tena hivavaka ary hangataka am-pinoana ary am-paharetana sy am-panetren-tena amin'Andriamanitra. Tsy avelantsika raha tsy mitahy antsika Jehovah. Tsy avelantsika raha tsy mamaly ny sy manao asa eo amin'ny fiainantsika Andriamanitra. Andeha ary hivavaka tsika e! Rainay izay any an-danitra ô, misaotra noho ny amin'ny Teninao satria tsy miova Ianao, Ianao ilay Andriamanitr'i Jakoba, Ianao ilay namaly ny vavaka izay nataon'i Jakoba, Ianao ilay Andriamanitr'i Elia ihany koa, Ianao no mbola Andriamanitra ivavahanay ankehitriny. Ampio izay mba tena hitoky aminao ary ampio izay mba tena hanana finoana mamikitra aminao amin'ny alalan'ny fivavahana. Ka dia tena hivavaka am-panetren-tena ary hangataka am-pinoana tokoa aminao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena.